Ka ahafahantsika manatanteraka izay. Izay angamba no tena votoatin'ny fotoanantsika androany. Manarak'izay moa ny séance de travail dia tonga dia tohizantsika manaraka ny tirage au sort rehefa avy eo. Izay angamba omeko ny teknisiana ny chef de département ny football féminin ny fitenenana hanazavany ny resaka teknika. Faly miarahaba antsika rehetra aloha izany voalohany kely an, dia faly mifankahita amintsika rehetra indray amin'ity tirage au sort ny seconde phase ity. Dia tsy ho lava resaka moa izany isika fa tonga dia hiditra avy hatrany amin'ilay tirage au sort. Tsy miova ohatran'ny tamin'ilay farany an, misy calendrier déjà établi par la commission technique sy ny direction technique ato amin'ny fédération. Dia hanao tirage au sort an'ilay A, B, C, D izany isika dia miara-mameno an'ilay izy eto. Voalohany moa izany araka ny efa fantatr'isika ny AC Sabnam voalohany tamin'ny édition farany teo. Première phase. Première phase manarak'izay ny ASCAM Itasy. Fahatelo, Frescoy Vakinakaratra. Asaotra Analamanga ny fahefatra. AS Comato Atsimo Andrefana.